Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray tsika mianakavy atao anatin'ny fandaharana tahalan-kevitra amin'n'ity alina ity. Manasantsika ampitiavana, manasantsika ampanajana ary hiaraka aminay hatramin'ny farany atao anatin'ny ora iray. Fandaharana tahalan-kevitra izay fantatsika loatra raha antsika isaky ny alakamisy tahaka izao amin'ny onjam-peo ny fahitalavitra ABC, kanefa ihany koa hiarabana ireo manaraka ny fandaharana amin'ny alalan'ny internet sy amin'ny faritra maro manerana nosy hatrany ampitan-dranomasina izany. Ampanajana ary no anainganantsika hanjo izany hatramin'ny farany. Manambahiny isika androany tahaka ny mahazatra isan'ny atao hoe andrim-panjakana zandriny raha ny fotoana efa nananan'ny Madagasikara azy ny antsoina hoe Conseil du Fampiavanana Malagasy na ny filan-kevitry ny fampiavanana Malagasy ny FFM moa zany a raha toa ka afoezina ny filohany zany ataontsika hoe andrim-panjakana izany no vahintsika amin'n'ity anio ity Andriamatoa Maka Alphonse. Miarabanao tompoko tonga soa eto amin'ny platoan'ny tahalan-kevitra. Miarabanao namana Enkajy ary miarahabany manaraka nyity fandaharana ity. Avy atrany dia fanontaniana ataontsika hoe mifandraika indrindra amin'izay mety apetraky ny olom-pirenena no amboatsika ny fiarahana somary mangingina ny FFM raha oharina amin'ireo atao hoe andrim-panjakana isan-karazany zany a eto amin'ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara. Fantatra nefany a fa isan'ny atao hoe niavaka izy io satria vaovao ihany koa raha ny voafaritra lalam-panorenana na ny votoatin'ny lalam-panorenana mahakasika izany. Aiza ho aiza ianareo zao amin'ny asa, inona moa zany ny tena ataonareo a manoloanany izay atao hoe adidy sy andraikitry ny FFM izay? Ia, alohan'ny hamaliko ny fanontaninao namana Enkajy, mba mila ahy mba hiarahaban'ireo andriambavilanitra malagasy ary ny vehivavy rehetra maneran-tany amin'ity androndroany ity izay andro natokana ho an'zareo engane mba hahitany zavatra mba takiny sy mahasoa azy ny vehivavy malagasy sy ny vehivavy maneran-tany ary koa mba hosoho antsika lehilahy izay fahasoavana ny hoan'ireo andriambavilanitra reo zay a amin'ity androndroany ity. Mangingina ho anao ny CFM zay moa nylazana azy Conseil du Fampiavanana Malagasy, zay tokoa dia miasa mangina ary marina le voalazanao teo fa mbola zandrizandriny zahay raha amin'ireo andrim-panjakana misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana ary indrindra ny CFM dia tsara ny manamarika fa ny 25 aogositra teo a tamin'ny taondasa 17/2020 voatendry ireo 3/30 kambana 3/30 mandrafitra nyity rafim-panjakana ity ary ny 4/10 sy ny 15 oktobra tamin'ny taondasa ihany no voafidy ireo ao anatin'ny birao maharitra. Nanomboka teo zany zahay no rehefa avy nanao fianianana tamin'ny Cour Supreme no nanao ny asanay ary nametraka an'ireo rafitra sy ny organigramme ny reglement intérieur etcetera. Zay zany raha zohina kely ny tantara ny zorany CFM ary marina tokoa le voalazanao teo ohatra ny mangingina fa tsy midika zay fa hoe tsy miasa fa zahay zany a amin'ny alalan'ireo commission anakitelo ao aminay dia ny commission vérité pardon dia ny commission indemnisation et réparation ary ny commission refondation de la nation et de la république. Iny zany ny rantsa anankiray ireo anakitelo ireo a no entinay miasa. Faharoa manaraka an'izay raha teo misehatra iraisam-pirenena eto amin'ny firenena dia tsara ny manamarika fa ty taona ty zany a dia taona manana ny lanjany tokoa ho amin'ny sehatry ny raharaham-pirenena satria taom-pifidianana ho antsika ary fifidianana lehibe indrindra dia ny ataontsika dia ny fifidianana ny filoham-pirenena. Matetika nefa rehefa jerena dia teto amintsika raha ohatra intsivy izay nisy fandimbiasana teo anatin'ny dia ny dimy tamin'ireo dia saika niteraka gidragidra teo amin'ny alalan'ny gidragidra fandimbiasam-pahefana tsy ara-demokratika fa zavatra teny an-dalambe sy ny sisa nisy fandrombahana fahefana zany lazana azy ka zay zavatra zay zany anisany hoe zavatra nanitona ny sainay betsaka. Dimy taona moa ny fepotoam-piasanay a ka ao anatin'ny dimy taona io taona ty zany dia anisan'ny taona ny marikeny zay mbola
vao manomboka zahay dia misedra zavatra somary goavana ka anatin'izany a ity resaka fifidianana ity. Inona zany ny ataonareo amin'izao fotoana izao a manoloana an'izay sedra goavana tsy maintsy atrehan CFM izy? Raha iverena antsika ny lalàna izay mifehy ny CFM dia ny loi 2016-037 tamin'ny 2 Febroary 2020 dia misy ao amin'ny 5 sy 5 5-5-1 izay mamaritra ny mission sy ny attribution ny CFM. Dia raha eo ao anatiny io a ny hoe mametraka tontolo milamina atmosphère politique apaisée na environnement politique serein zay ny lazany ny ao amin'ny lalàna zany. Dia izay andraikitra izay zany mitarika anay sy nanosika anay handray andraikitra feno mikasika ny raharaham-pifidianana amin'izay tandrify anay, fa zay tsy salovana ny asan'ny CENI a, ny asan'ny gouvernementa surtout ny ao amin'ny ministera ny atany fa mazava ny voafaritry ny lalàna. Dia tamin'izay izahay a no nahatonga anay raha tsaroanareo tsara fa nanao antsoavo an'ny firenena rehefa nisy ireo somary teny somary efa masitsika ataona mpanao politika sasasasany ataona olona sasasasany dia nanao antsoavo an'ny mpiraitanindrazana mba hanaja ny fihavanana ka hanaja ny resaka filaminana sy fahatoniana. Dia teo koa moa zahay nanambara fa hanatona an'ireo entité politika maro samihafa ny ataontsika hoe ny force vive eto ny hery velona rehetra eto amin'ny firenena anatin'izay a ny ao anatin'ny fiangonana ny ao an'ny atin'ny fiarahamonim-pirenena ireo mpiara-mombona atoko amintsika ny mpanao gazety ny ordre des journalistes de ao anatiny zahay zao amin'izao fotoana zao efa maromaro ny voatetinay a sy ny fampiresaka taminay mba hahafantarany hoe ahoana moa ny fomba fijeriny zareo a ny raharaha politika amin'izao fotoana zao. Inona ilay endrika isehoniny hoe ilaina ny CFM zany raha raisina amin'ireo voalaza anao reo tonga dia le mpanao politika mihitsy no ohatra raisiko hoe inona ny endrika isehony le fomba ilany ny mpanao politika ny CFM amin'la contexte n'la zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana zao? Tsara ny manamarika fa maro lafo le fampihavanana. Ray ao anatin'ny volet anankiray ao anatin'ny fampihavanana ny resaka politika fa misy resaka ekonomika ao, misy resaka fiarahamonina ao, misy resaka ara-tantarany ao ka ray singa anankiray zany a ny mpanao politika araka ny voalazanao zay. Ary anisan'ny nanontaninainy zareo a na tany amin'ny andriamatoa Didiratsiraka tany amin'ny andriamatoa Marc Ravalomanana na ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andrajoel ny filohan'ny akademi malagasy ny tany amin'ny filoham-piangonana dia anontaninay an'zareo ny hoe ahoana ny fomba fijerinareo a ny fampihavana firenena eto mandeha ilayntsika ve izy io rafitra ilaina ve izy io sa araka ny filazany sasany hoe io ny tsisy olona miady eto io tsisy olona miady tsisy zavatra alamina zany fa fandanim-bola sy ny sisa fa tsy nisy na ny ray amin'ireo olona ny nresaka taminay zany na ny ray ho a tsisy nresaka hoe tsy laina ny fampihavanam-pirenena tout au contraire ny zavatra lazainy zareo dia hoe nareo a no rafim-panjakana na ny sairaina ny hona tamin'ny tao aminay re zareo taritiny andriamatoa Taberara Andriamanantsoa maromaro nisy anakenina teo ry zareo dia nilaza fa ny CFM ny rafim-panjakana hisahana ny resaka fampihavanam-pirenena ary zany fampihavanam-pirenena zany dia ilaintsika amin'ny situation misy atsika satria raha tsy misy ny fampihavanam-pirenena dia hiteraka korotana foana eto amintsika ka ahoana ny hahafahana mametraka lamina filaminana maharitra na paix durable ahoana ny hametrahana an'izay? Zay zany ny asa ataonay andavanandro ka izy io a maro ny zavatra miteraka lonolony raha tsy hitenytsika eo amin'ny resaka ara-tantara teto amintsika nge misy ataontsika hoe talohan'ny fanjanahantany nisy fanjakana maromaro teto ary reo ny fanafika dia niteraka lonolony hitatsika mandrakitỳ androany ity mbola misy hoe ry faritra ry a
ry rano ry a dia manambady tsy mahazo mifanambady an'izao a ty taranaka andevo a ty taranaka mpanjaka zahay fady anay ny manambady an'iretsy nefa rehefa hanambady vazaha tsy manontany hoe ty ny breton ty na inona tsy fantako hoe parisien sa normand fa tonga de hoe vazaha defa vadina tsy manontany ohatra an'izay koa am'le misy lac ino izy ty fary hoe a fady an'izao foko zao no mandeha amin'io reny zany misy antony reny ka tsika aza odia tsy hitany zavatra ohatra an'ireny a fa mametra misy ratra zany ao a de inona ny tokony solutionntsika raha ara-tantara zay a fa miresaka politika zany de mazava ny mpanao politika anie tsy hoe hihavana zany hoe tena hihavana ao na moa main dans la main sy ny sisa fa io mpifaninana raha retsika zao ny mpanao baolina zao barsa sy real PSG sy om ireo hoe mpifaninana fa inona ny zavatra takiny ireo ny zavatra takiny de hoe inona ny règle du jeu misy arbitre baolina kitra no atao raha mandray tanana dia zay ny atao hoe main de tsofony arbitre ny sifle fa tsy mety zay raha misy mpanafika anankiray lasa ry orinany défenseur zay natao ho hors jeu zay ny tadiavin'ny mpanao politika hoe ahoana ny tantanana ny ohatra ny resaka fifidianana mazava ny règle du jeu ti no cadre légal hisiany fifidianana zay manao an'izao zay natao hoe hors jeu zao zay zany a ny zavatra fampiavanana eo amin'ny lafi ny politika fa reo ndray de tsy maintsy faninana fa oka kosa ao anatin'ny fananana madio na ao anatin'ny lalao tsy misy takla tena hoe mamono zay le tadiavin'ireo fa anjaran'ny arbitre no manao an'izay ka zahay zany tsy hoe zahay ny hanaon'ny arbitre fa zahay kosa de mametraka ny tontolo hoe ahoana ny isi an'izay ao anatin'ny filaminana fa tsy ho fifidianana ho avy eo ndray ny teraka korotana eto amin'ny tany sy ny fanjakana de ao anatin'izay zany zahay miasa amin'izao fotoana zao ary tena miasa vérité pardon isan'ny atao hoe commissionna anankiray mijoro eo anivonareo zany misy ny miteny hoe misy karazana mpanao politika eto a mitakiny hoe voailo ny marina vao misy ny pardon de misy indray ny hoe zay tsy mila mihitsy an'izany zavatra zany a tsy karazany atao hoe marefo malemy ihany ve ny cfm afa manoatra ihany ve ny cfm manoloana an'izay fomba fijery samihafa miankina mitombontsoa ampanao politika tsirairay mihitsy na mantsy na ny heviny a ny fomba fijeriny le asany sef raha nandrafitra ny io lalàna io zahay zaho anisan'ny tao anatin'ny comité d'expert nandrafitra ny io lalàna io a dia anisan'ny ady hevitra goavana tao ary zahay tsy ny ololo samyrery fa anisan'ny nandray an'ireo fehikevitra efa nisy teo aloha ary zay ny voalazan'ny décrit nanangananay ny fehikevitra rehetra teo aloha ao anatin'izay ohatra hoe ny 4f zay nataony ray aman-dreny ny fifkm dia misy fahamarinana ao misy fibebahana ao anatiny io zay fahamarinana zay ray zany zay raha nyeto amintsika ataontsika hoe eo a l'échelle international dia ny fampiavana pirenena na ny réconciliation moa ny filazan'zareo azy dia base amin'ny justice transitionnelle io justice transitionnelle io standard international tsitsika no hamorona nyzany hoe ololo tsamirery eto a fa ny justice transitionnelle de misy pilier nakefatra voalohany ao anatiny io de le hoe droit de savoir io ny fahamarinana io tsy maintsy fantatra hoe inona moa le zavatra nitranga aona moa ny hahafahanao mitondra fanafody raha tsy fantatra ao a manao diagnostika ny zavatra rehetra zay le droit de savoir un des piliers de la justice transitionnelle faharoa droit à la justice manana zo ny olona hitondra ny raharaha eo amin'ny fitsarana midika zay fa tsy fanaovana ny tsy maty manota ny resaka fampiavana pirenena ary ny fahatelo a dia droit à réparation raha ohatra ka misy fahavoazana na préjudice ho ny na moraly io na fizika io na arabola io a dia manana droit izy hanagny réparation zay le commission faharoa le voalaza teo a ary farany a de garantie de non répétition ny crise rehefa vita reo dinganareo de manome toky fa tsy hiverimberina ny crise zavatra tokony hananana zany zay zavatra zay dikan'izay a misy diagnostika tokony hatao tsara ao anatin'izay ny resaka
vérité ary misy bebahanao fa tsy hoe rehefa fantatra le izy dia fampiatsara velatsihy fotsiny fa tsy bebaka anao tsy raha ny tany Rwanda zao dia nisy an'le ratsy moa le izy ny filazana azy hoe fitsaram-bahoaka fa le izy ny gatsatsany anarany ireo a dia misy tribunaly dia mifona le olona zaho namono an-drano ary dia mibebaka aho fa tsy mety ny nataoko sinysisinysisy fa manjary fiatsaram-belatsia tsisy an'izany indemnisation zany tsisy an'izany réparation zany raha tsy fantatra ny marina ary mibebaka le olona miaiky hoe zao ny zavatra nataoko ho tonga any amin'izay ve tsiketo misy krizy maromaro efa nyfandimby teo a nisy ainana foy a raha tsy resaka tsika ny tato anatiny folo taona farany fa ho tonga amin'izay ve ireo acteur na ireo hoe voakasika zay hoe mila mibebaka misy an'le olona dingana maromaro nambaranao teo zao hoe lasa fampihavanana fiatsaram-belatsihy ny atao raha ohatra ka tsy jerena zany ny zavatra ohatran'izany hoe iza ny tompona andraikitra tao anatin'io dia ahoana ny hahafahana mitondra vaaolana na mitondra fanafody amin'ireo zavatra mitranga reo fa raha ohatra avelantsika amin'izao ngely izy dia eo le tenenin'ny olona hoe le tsy maty manota ahoana ny hahafahana zay foana manjary fampihavanana tsy tena izy no atao fa sarotsary fampihavanana no atao ary ny atao a zay ny tsara marihana tsy hoe fampihavanana ny malagasy fa fampihavanana malagasy zany hoe misy teinte ino moa zany label gasy zany le izy fa mba mampiavaka atsika par rapport ny zavatra mitranga amin'ny toerakafa ohatra ny hoe ny tany Afrika Atsimo tany ange mazava hoe apartheid ny tranga tany a black and white le ny fotsy sy ny mainty dia misy ny lalàna mihitsy mametraka ty lalana ho an'ny fotsy ty ny mainty hoditra tsy afaka mandehato tsy afaka amin'izao tena zay zany nisy any ny antsika ke tsy zany nitranga teto ohatra zao ny tany Rwanda io moa ny akaiky sy zavatra raisina foana ny tany ange dia nitotsi sy ny hoto ny famony faty tao a mazava tsara fa ny antsika eto hafa ny fisehoany le disadisa ary zay ny mahatonga ny olona sasany alaim-panahy hoe tsisy ny ady ange teto marina fa tsisy ny ady teto fa tsy miady fa kobaya kelika zay ny zavatra mitranga amintsika eto io le fiteny hoe fitenintsika matetika hoe vazaha mody miady fa ny gasy indray mody mihavana zay ny zava-misy eto amintsika eto ka anjaranay ao anatin'ny CFM ary tia ny tsara mariny namana henikaja zahay tsy mihambo hoe zahay ny tena mahay an'izy io tena diplome ao anatin'izy io fa zahay ny napetraky ny lalàna l'idée na hitarika ny resaka fampihavana pirenena ary tsy vitanay samirery io fa misy ireo rantsana samihafa misy ireo entité maro samihafa ohatra fotsiny zao raha tsy teny aho fa tsy ny hoe ny FFKM zay fa nahavita dingana lava tao anatin'ny raha ny conférence CCI vato 1-2 ohatraohatra namoaka ny 4F zany dia zava-dehibe ary document tsy azo atao fa zava-dehibe ary anisan'ny hoentinay miasa ny fanapaha-kevitra teny ohatra anankiray ny CRN manana ny azy ny CRN partenaira zany iarahana miasa hampanjariana ny resaka fampiavana pirenena eto Madagasikara fa ny fanilikilihana raha olona tena hampiavana ka manana eritreritra hanilika dia tsy mpampiavana izy zay ary tsara ny manamarika fa raha ny haona tamin'ireo filoham-piangonanareo zahay dia zao ry zareo nge ny tena asan'izareo andavanandro zany araka ny voalazan'ny baiboly fa sambatra ho izy ny mpampiavana fa izy no zanak'andriamanitra andriamatofoloha ny olom-pirenena moa zany rehefa miainona mijery ny zava-misy a dia ny ao anatiny dia hoe ny fijoroanny CFM dia hampifandray an'ireo mpitarika politika eto amintsika ka tsy siny krizy intsony aoriana zay ny tonga dia avy atrany efa misy zany CFM dia atao hoe karazana tonga dia aty eo atsorokareo zany izay resaka hoe ho filamina ny firenena zay ahoana sy ahoana ny lalana sy n'la zavatra ataonareo zany amin'izao fotoana izao a teteny aho hoe atraizany lalàna no
manakery dia taizany ny CFM no manakery amin'ny fandaminana le firenena. Yeah. Zao e, tsara ny manamarika fa ny CFM ge rafim-panjakana. Ary miasa ao anatina cadre légal mazava tsara. Zay tsy mivona ny fahefana no meny lalana anay. Zay ny tsara ho marina zay, manjary manitsaka plate bande-n'olona tsy mety zavatra. Manitsaka ny fitsarana ohatra. Ohatra manitsaka ny fitsarana. Raha eo zao ny amnisty, misy zavatra anankiroa zao a. Zay indrindra mantsy. Ny tena fahefana tsy misy andrim-panjakana na rafim-panjakana hafa manana an'io fahefana io fa izahay. Anay zay ary fahefana feno ary ny raha lazaina hoe ny décision avoaka anay a dia tsy azo anaovana recours dia ny amnisty. E fa mitsorakeloko. Zahay a no hany manana fahefana mikasika an'izany fa mitsorakeloko hany fampiavana firenena. Tsara ho marina zay ary voalaza tsara ny cadre iasanay ao anatin'izay. Ny faharoa ny fanomerana na ny indemnisation tamin'ny 2002 ka hatramin'ny farany transition. Ireo zavatra anankiroa ireo a dia fahefanay feno ary tsisy manana an'izany ny rafim-panjakana eto na ny andrim-panjakana hafa fa anay zay a ary mazava ny voalaza ny lalàna ao anatin'io na ny fitsarana tapo zao ny Cour Suprême dia avis juridique fotsiny no atao ny raha amin'ny resaka amnisty fa izahay ny tompony teny farany. Zay zany le izy ka raha miteny anao hoe ny mpanao politika hoe aty aminay ny lakle araka ny fiteniny mpihira anankiray zay hoe ampahany aloha dia aminay aty ny lakle tsy fantatra izy io na ny vachette na nyny fa aty aminay ny lakle ampahany a araka ny voalazako teo zao ny resaka amnisty mba hahafahatsika manome famotsorakeloka mba hisiany tena fampihavanana marina. Ohatran'izay koa ny resaka fanonerana teo. Raha miteny anao le volet politique ao anatin'ny réconciliation dia izay voalazanao zay mikasika ny hoe fampihavanana ireo ray aman-dreny ny taloha ny tondra ohatra. Zavatra tsy azo lavina nge dia hoe ireo nge no manana mpomba azy tena acteur politique clé zay ngamba nilazana azy. Tsy azo lavina zany. Manana mpomba azy andriamatoa diratsiraka. Manana mpomba azy andriamatoa ravalomanana. Ohatran'izay andriamatoa Andrajoelina. Ohatran'izay andriamatoa Hery Rajaonarimampiana. Raha tsy tenitsika fa tsy ireo. Manana mpomba azy ireo ary misy fanatika mihitsy ao anatin'ireo. Ary ny zavatra teneniny lehibeny dia tonga dia manaraka ny ekipa ohatra. Zay zany zavatra anankiray tsy azo lavina zany rehefa tena hanao analizy politika ny situation misy amintsika eto zany tsika. Ka zay no anisany nanosika anay hanatona an'ireo fampiresaka amin'ireo. Ahoana ny fomba fijeriny zareo a mitoedra raha politika amin'izao fotoana izao. Ankoatran'ireo antoko politika hafa, ohatran'izany ny PST zao, ny MMM ny haona taminay a, dia manana fijeriny zareo fa ny zavatra pozitif ho ahy dia mbola veriko eto zay tsy nisy nandray ny teny hoe tsy ilaina anareo CFM, tsy ilaina ny fampiavana firenena. Fa tout au contraire ny zavatra teneny zareo dia hoe raisiny andraikitrareo ary zarazara raisina ampahany fotsiny fa raiso manontolo ary ampiasao ny fahefana ampelatana anareo. Zay zany ny zavatra tenenindreo ka zahay moa zao araka ny voalazako teo a mbola eo an-dalany fampiresahana amin'ireo olona rehetrareo. Amin'ny herinandro zao mbola ho tonga eto ny secrétaire général adjoint ny firenena mikambana ary ny tenako dia efa nasainy nahazo antso dia efa ifampiresaka aminy. Fampiresaka aminy a mba hijerena an'izay hoe inona ny zavatra tokony atao. Efa tonga atao aminay zao ny OIF Organisation Internationale de Francophonie, ohatran'izay a ny iraky ny Union Africaine akoatran'ireo représentant eto misy amintsika eto zany. Ka ireo rehetra ireo zany dia lalana hametrahana dieny zao ny hoe io fifidianana ho avy io engany mba tsy hiteraka krizy ndray fa tsisy manana tombontsoa amin'izany na ny mpanohitra na ny mpitondra. Tsisy hanana tombontsoa raha misy gidragidra eto amintsika eto satria tsika samy gasy no voan'izay. Ka izy ity dia tsara ny manamarika na manahenikaja fa ny anay aloha dia hoe raharaha gasy samy gasy aloha izy ity. Malagasy ady gasy. Malagasy malagasy fa tsy hiandry rakoto watara araka ny fiteniny mpanao gazety anankiray izay tsika fa itsika samy gasy raisintsika ny andraikitsika dieny zao ary zahay mahatsapa fa manana andraikitra ao anatin'izay. Zay tsy manilika andraikitra.
tsy ailika iaina amin'olona fa anay misy andraikitra voafaritry ny lalàna ao a ary dia hanao an'izay zahay. Misy ihany koa ny resaka na aya hoe fitaovana ampelatana ny mpitondra eo amin'ny fitondrana ny CFM. Ia, efa heninay io hoe nareo mampiasa budget mpanjakana dikan'izay ala solde ny mpitondra fanjakana. Ia, tsara ny manamarika fa rafy mpanjakana ty a ary raharaha mpanjakana no atao voalaza ao anatin'ny constitution a ny fampiavana pirenena ao amin'ny préambule sy ny article 168 ny lalàm-panorenantsika. Zay zany tsara homarina zay. Faharoa, rehefa tamin'ny fotoana fotoam-pianianan'ny Andriamatoa Filoha amin'izao fotoana izao a dia voalazany tsara ao a ny resaka fampiavana pirenena ary ao anatin'ny plan national de développement ny PND dia voalaza ao a ny resaka fampiavana pirenena. Zany hoe itsika eto Madagasikara rehefa tany a nasain'ny firenena mikambana ao tany Addis Abeba tamin'ny volana novambra teo dia anisan'ny mampiavaka antsika eto Madagasikara zany a ny fananana rafitra ara-panjakana structure d'état zany a misahana ny resaka fampiavana firenena. Ny any Gambia zao te hanao a ny firenena maromaro no zahay tao a fa ny antsika zay zany tombon-dahiny ho antsika. Ny olona manko mieritreritra hoe ohatrany hoe faiblesse zavatra zay fa tombon-dahiny zany ho antsika. Te tonga hoe nisy nitaky ny hampiharana ny fampiavana firenena mialatsiny manolona ny anarany sy pe à son âme ny professeur Zafy Albereke nitaky an'izany a inona nahazo azy sy ny daroany miaramila teny an-dalambe sy ny sisa fa izao a politika mpanjakana mihitsy le izy a any rafim-panjakana no sahana ny fampiavana pirenena tombony ho antsika zany fa tsy hoe ala solde ny atsy na atsy. Ny tsara ho mariko rehefa nyresaka tamin'ny président zahay président Perinasa amin'izao fotoana izao dia nanontany azy satria araka ny article 45 ao anatin'ny lalàm-panorenana dia mazava fa ny filoham-pirenena tsy hoe Rajaonarimampianina fa ny filoham-pirenena le président de la république garant de l'unité nationale. Zava-dehibe zay zavatra zay. Ninina resa niza zany na rakoto na rabe na iza ny filoham-pirenena dia izy ny miatoka ny firaisankina pirenena. Ao anatin'ny fampiavana pirenena dia zavatra lehibe ny resaka firaisankina pirenena. Rehefa nanontany ny filoham-pirenena zahay ny fionana tany dia nazava ny resaka ny anareo a no nomena nomeny lalàna fahefana hitondra ny fampiavana pirenena ary dia zavatra napetraka i koa dia misy mot-clé anankiroa na mot d'ordre napetraka hoe teniko matetika moa zay dia hoe zavatra anankiroa no tokony toetra sy ananany mpampiavana surtout zahay membre sy ny personnel eo dia ny indépendance fanananay fahaleovantena ary faharoa dia ny impartialité tsy fitombolanana atsiny any aroa fa raha vao ireo no tsy iainy anay sy toetra anananay a dia very ny fampiavana pirenena tsy manana an'izany crédibilité zany zahay. Efa nisy nanantona ve anareo hoe meo amnisty a tamin'ny andronay zany mbola tsisy fa tamin'ny andro ny FFM ny fabetsaka nisy karazany roa moa teo aloha nisy amnisty de fête reo tonga dia nomena zany ohatrany nahazo ry voninahitsy ny nahazo tamin'izay mialatsiny manonona ny anarany a rupero Rajaonarivelo rupety rakotonina ireo zany a amnisty de fête dia misy anankiray a amnisty sur requête le olona zany mangataka amin'izao fotoana izao a amin'le lalàna voalazako teo 2016-037 dia ny interesse no le olona zany no mangataka na ny antoko politikany a na ny association a ao anatin'ny ino moa zany zon'olombelona hoe mangataka raisiko hoe tsy anao no hoanina zany namana enikaja hoe zahay dia mangataka ny enikaja mba homena amnisty fa zahay zany mbola tsy nahazo ino moa izy ity fangatahana requête zany teo aminay fa izao kosa misy an'ireo a fangatahana tamin'ny andro ny FFM zay misy eo amin'ny 50 eo izy zay a zay eo ampelatana ny cour supreme satria taloha zany apetraka atin'ny FFM ny demande ny requête dia alefa dia ny cour supreme ny hoe commission spéciale pour l'amnisty CSA taloha zay ny anarany dia io zany mamoaka didy hoe mahazo na tsy mahazo zao ndray zany satria izy ity tsy amnisty classique ohatra ny amnisty tsotra fa famitsorakely koa ho
any fampiavana pirenena amnisty pour la réconciliation zay ny tambiny tsy hoe zaraina ohatra ny mofotipaina fa c'est une amnistie pour la réconciliation nationale izay esprit izay zany no nanananay tao anatin'ny comité d'experts hoe apetraka aty amin'ny CFM ny fangatahana dia alefa any amin'ny cour suprême pour avis juridique mise en état ny dossier aloha satria misy dossier pénal zany izy io a misy didi ny didi nivoaka zany navoaka ny fitsarana reo a dia ny cour suprême no mahafantatra an'izay hoe zao tia dia manome avis juridique dia averina aty aminay a en assemblée générale ny CFM manapaka hoe mahazo ty olona ty na tsy mahazo satria ny antony zay dia zao ny resaka fampiavanam-pirenena izy io ka rariny sy hitsiny a raha ny CFM no manana ny teny farany mikasika ny amnisty zay zany ny zavatra aminy dia efa nanoratra tany amin'ny ministeran'ny fitsarana zahay a mikasika an'ireo dossier en souffrance ireo a mba handehanan'ireo dossier ireo fa tsara ny manamarika namana enkajy a fa tsy hoe araky voalazako teo zaraina ohatra ny mofotipaina fa misy lalàna kosa mamepetra satria manko milaza ny olona donc zany tsy maty manota ny mpanao politika manao ny sanatriny zany manao ny adalàna izy a manao crime dia après mangataka mangataka ino ity amnisty misy zavatra mazavatsara zay ny mahatonga azy afaka manao investigation zahay afaka manao audition zahay a amin'ny fikaroana ny marina ary io tsy misy immunité na ny filoham-pirenena azona iantsoana ao amin'ny CFM raha toa ka iverina fa izy no manana ny marina na député izy na filohan'ny fitsarana na ino azona iantsoana ao amin'ny CFM hoe hanontaniana ny tena marina amin'ilay fikaroana ny marina zany dia azona zay zany fahefana anankiray a teraka raisabe zay teo amin'ny parlement zaho moa ny anisan'ny niaro n'io lalàna io devant le parlement en tant que technicien dia niteraka raisabe fa iza mialatsiny amin'la teny hoe fa iza la isany no iantso anay a zay safi voafidim-bahoaka no antsonareo ataonareo enquête le izy zany tsy le enquête policière le fanaon'ny polisy ny le izy fa zavatra fikaroana ny marina araka ny voalazanao teo ka faharoa fanamarinana faharoa tiako atao dia tsika dia nanao ratification na traité maromaro ao anaty oui ao anatin'izay a ny traité de Rome zay milaza mamariparitra ao anatin'io a fa misy ireo fenanao na amnistiable heloka tsy ahazo mena fa mitsorakeloka ao anatin'izay ny génocide crime de guerre violation flagrante ny droit de l'homme ny jorombelona etcetra etcetra mazava tsara izy io ao anatin'ny lalàna namana enikaja ao amin'io lalàna 2016-037 io hoe reto kosa tany sainy manokana mihitsy a hoe retoretoreto a dia tsy azo mena fa mitsorakeloka ka zahay andrim-panjakana ravim-panjakana dia tsy maintsy mikadre na araka nizay voalazany lalàna zay iza no manao an'la constat zany hoe reto a tafiditra atao anatin'ny reto tsy homena fa mitsorakeloka reto ny fitsarana sa misy ihany koa ny avi homenareo ny ivon'ny CFM avi ny any manome avis juridique ho any cour suprême e misy an'izay hoe commission spéciale pour l'amnistie zay ny taloha zay a fa izy zao novana ny anarany hoe commission spéciale indépendante pour l'amnistie CSIA io zany a efa ny composition efa ao a ary zaho efa nyresaka tamin'ny andriamatoa premier président ny cour suprême zay vaovatendry teo a amin'ny zay tsara manamarika fa anisan'ny tao amin'ny comité d'expert izy io zany hoe mahafantatry ny esprit ny lalàna ka mety hanamoramora ny asanay zany fa ny any zareo zany ny any fitsarana dia avis simple avis juridique ary noir sur blanc ny voalaza ao anatin'ny lalàna hoe le CFM n'est pas lié à la vie juridique de la cour suprême zany hoe tsy mamatotra anay mihitsy na manao fotsy izy zay afaka milaza hoe mena io zany hoe andraikitry ny CFM tanteraka ho a ny resaka amnisty tsy zarainay amin'olona fa ho anay io
fahefanamenanay ve zarainay amin'izy akao fa anay io fa tsy mahatsikaritra ve ianao andriamatofolo fa mety hoe ekena iombava le fahefanareo fa tsy ekena amin'ny fihetsikasa eo andreo mety io mpanao politika mety hoe voakasika zany mety ampolony maro izy ireo tsinona no acteur tamin'ireny atao hoe raharahana atao hoe nisy ainana foy nisy fifanolanana fifampiatsiana teo amin'ny samy malagasy nandritra ireny korotana tsy krisy samihafa ireny iny moa zao e ny amaliko azy de zao raisina vavolombelona ny vahoaka malagasy amin'izay olona minia manao sanatriny zany manao hadalana sy hoe hiteraka hapisy krizy eto amin'ny firenentsika zany ray zay faharoa tsy misy jamba hoatrany minitsy mahita ary marenina hoatrany manitsy mandre ka reo a vole anankiray ho a le resaka politika ary reo misaika miteraka korotana eto amintsika eto zahay anao ny asanay zahay ary ifampiresaka akitsipo ary zay no itaomanay an'ny mpanao politika ifampiresaka c'est la voie du dialogue culture de dialogue amin'ny alalan'ny fampiresahana zay sotoavina nanantsika malagasy zay zay sotoavina zay a mifampiresaka zay a no voizinay amin'izao fotoana zao mba hahafahana manino moa izy ity mitady vaholana sy hoe inona ny zavatra tiany hatao misy ange tsy azo lavina zany mety misy mpanao politika fa mahatsapa hoe de le départ izy de fa fantany fa tsy andresy de inona ny ataony mila kisana mila gidraka zao fotsiny ny fiteniny tanora de amin'izay miteraka korotana de ndao ary hanao transition vaovao ndray sy ny sisa zany ange mety misy zavatra mitrany nefa anisan'ny zavatra akihana anantsika zavatra dingana vita atao a ny ohatra hoe nanomezany andriamatoa filohan'ny tetezamita ny lakile any andriamatoa filoham-pirenena amin'izao fotoana zao zany ninina resahana dingana vita zany aki demokratika zany hoe fandimbiasa toerana amin'ny fomba milamina zany ny tokony hisy eto amin'ny tany sy fanjakana eto amintsika eto ahoana moa mahavita an'izany ny beninois mahavita an'izany ny ganéen mahavita an'izany maro reo firene senegalais ohatraohatra maninona antsika gasy ny tsy havita anazy zahay de saropiaro amin'izay a ary tokony izay ny zavatra atao arovana ireo aki demokratika ireo arovana ary ahoana ny hanatsarana azy fa tsisy manana tombontsoa amin'ny alalan'ny gidragidra ny fandimbiasa toerana eto Madagasikara miteraka zavatra betsaka zay eto amintsika eto nomalinomaly aho ny fampiresaka tamin'zareo tao amin'ny AFD misy étude any a nataon'zareo ny vokatry ny krizy eo amin'ny resaka ara ekonomika krizy politika ary misy étude any ary tena henjana mihitsy hoe le temps ny hoe anaovana ny étude anaovana an'izao ataovan'izao de mandeha ny ekonomia paf tonga ny krizy de on recommence à zéro ary sarotra ho izy miremonte la pente zay ny resahanyareo ary tena hita zy zavatra zay a ny na tsy resaka ao amin'ny resaka arat sosialy ny fahapotehany ny ao anaty fiarahamonina misy olona tsy mifandevy maty ange noho ny resaka politika amin'ny fiarahamonina gasy ohatraohatra ny ao ambony sy ny ao ambaniny tsy mifampiresaka ny ray ray tapo sy ny sisy tsy tsy ray fasaka misy zay zavatra zay ka zay moa tsy hambo hoe vita an'izany daolo fa hanao zahay ary tsara ho marina de ty zay moa ny resaka acteur politika fa eo mirafitra ara-panjakana zay ny tiako asi teny koa hoe voalaza ny article 6 ao anatin'io lalàna 2007037 io fa amin'ny teny frantsay iny moa le izy de hoe le pouvoir public ont le droit et l'obligation d'appuyer le CFM dans l'accomplissement de sa mission zany hoe tereny lalàna mihitsy zany reo sampandraharaha-panjakana rehetra na miaramila io na civile na délégué mpanjakana io na chef de district na chef de région hanampy ny CFM amin'ny fanatanterahana ny asany zay zany ny raha ny amin'ny ataontsika hoe autorité ny pouvoir publique zany zay zavatra zay akoatra ny resaka politika teo iresaka n'le resaka hoe indemnisation na ilay hoe fanonerana raha vao miresaka an'izay de miresaka aloha zany hoe vola de miresaka hoe iza nomena azy a aiza ho aiz zay amin'izao fotoana zao resabe tokoa izy io a ary zavatra mampalahelo saika hoe le resaka vola ny mandeha aloha hoe misy volabe ao a de andao zaonitra de tsara ny manamarika fa
Ny dosie azo tonga ao aminay zany a nanomboka tamin'ny andron'ny FFM ka hatramintsika miteny izao eo amin'ny 1227 eo anga izay. Zay ny isan'ny dosie tonga ao ary any amin'ny raha tsy andainga mihoatra ny 2000 miliara d'ariary. 2000 miliara d'ariary fa no atao ry zareo no mametraka ny e hoe zao ny onitra angatahanay a sy ny sisa ny tsara homarina ao anatiny io dia maro mihitsy izy io mameza ohatra vitsivitsy ohatra teneniko ao anatin'izay a somary mampiomesy mahatsikaika fa hoe misy ireo olona hoe ohatra zao le tamin'ny 26 janvier lundi noir zao a dia hoe mivery fananana dia misy olona milaza fa hoe faty antoko a amina 5 miliara d'ariary ihany zay zany nylazainy zahay de omeny lalàna hanao investigation ary ho jerenay a hatranomy compte ny olo mba firy moa ny mouvement ny compte ny ohatraohatra afantarana tena zany tokoa ve mba firy ny importation nataony raha ohatra hoe mpivarotra tsy fantatro mpivarotra telefone ve izy sa mpivarotra lamba sa mpivarotra iny mba firy ny mouvement tao anatin'ny banky ny ohatrainy zany ny importation nataony ny volume ka hahafahany milaza fa hoe présidus na 25 miliard d'ariary ny nahazo azy zany ange vakina fotsiny hono tanora dia misy anankiray koa ohatra zao a tany amin'ny faritry Mahajanga izy iny tamin'ny 2002 nitranga ny zavatra io a dia tonga hoy izy ny zanadambo a zahay mpomba ny andriamatody dieratsiraka tonga ny zanadambo dia lasa nitsoaka ao ny apitany katsepy a dia lasa tany a any anaty ala nandritra ny enim-bolana aho tsy nahita ny vadiko dia ngoma zaho dikan'izay misy présidus moral nahazo ao izy ny hangomako dia dimy amby folo tapitrisa ny tokony onitra homena ohatran'izany ny karazana zavatra ao aminay zany a fa izy io zany a misy zavatra miankina aminay a dia misy tsy miankina aminay ny miankina aminay ny teneniko voalohany a dia tokony hisy décret d'application zany io lalàna io hamariparitra hoe iza daholo ny olona ny fe indemnisable zay zany tokony faritana ao anaty lalàna dia hoatranina ny zavatra onitra omeny sy ny sisisisy zay zany raha tsy manao an'izay décret zay zahay dia manjary subjectif ve le mety fanapaha-kevitra ataonay fa aleo a zaho filohany mihitsy ny teny an'izay hoe aleo faritana dia ny amy aloha ny zavatra hoe reto daholo ny fepetra tsy maintsy atao satria misy an'izay zany dia efa miasa ny teknisiennay amin'izao fotoana izao dia fa namoaka avant projet de décret zay moa tsy afaka manao décret fa atolotray ny eny amin'ny présidence zany zay vitanay dia efa miasa ny teknisianna ary tsy maintsy hiaray vory miaraka ny amin'ny primature ministèran'ny justice ary ministèran'ny fitantanam-bola zahay a samy misy teknisianna zany hiara hijeryany izy io a mba hijerena azy zay zany ny miankina aminay izay décret zay a dia miankina aminay tanteraka zay fa misy kosa ny zavatra tsy miankina aminay zay voalaza ny io lalàna io fa hoe tsy maintsy inscrit amin'ny budget mpanjakana ny fonds national de solidarité hahafahana manonitra hatramin'izao zany mitsika miteny zao a mbola tsisy sorabola ao anatin'ny budget mpanjakana natokana ho an'io fanonerana io ary rehefa miresaka amin'ireo mpiara-monina antoka amintsika zahay dia hoe aizany mba zesta anareo malagasy mba hanarahanay satria voalaza ny io lalàna io a misy ny fandraisana anjara ny fanjakana malagasy misy ny fandraisana anjara andreo mpiara-monina antoka amintsika satria tsara ny manamarika fa tao anaty feuille de route nge izy io a ny hoe aporosina ireo mpiara-monina antoka amintsika mba handrotsaka vola ao anatin'io misy a olotsotra afaka mandrotsaka ao anatin'le fonds national de solidarité dia misy an'le hoe CNRI caisse nationale de réparation et d'indemnisation io zany io caisse io zany nisana ny paiement raha tsotsorona zany an'le olona zay manana ono rehefa manapa-kevitra ny atony CFM dia misy io caisse io ny manatanteraka an'izay zay zany ny procédure tsotsotra zany andramatofoloha alaim-panahy ihany amin'ny resaka aminao ohatrany hoe najoro le CFM fa tsy nisy ve zany ny voanao amin'ity hahafahany tena miasaraka ny tokony ho izy satria mbola miantona aloha zany io caisse manokana natao amin'ny fanonerana io za kosa aloha tsy dia marina zay tsisy volonté zay nisy tokoa ny volonté a satria na ny fananganany andriamatofoloha
an'ilay comité d'expert dia souci hoe d'amélioration fanatsarana ny texte teo aloha. Zay zany dia anisan'ny volonté goavana zay amiko zany zay fanapaha-kevitry ny Andriamatoa président. Ary zahay rehefa nyresaka taminy dia zaho moa ny rapporteur atao anatiny io sy coordonnateur atao anatin'ny comité d'expert dia nanontany azy mihitsy aho hoe inona ny directive Andriamatoa filoha tamin'izay comité d'expert satria ianao nanendry anay par décret inona ny directive nazava nyresany tamin'izay nareo matoa nytendrena tao anatin'io a dia heverina fa manam-pahaizana mikasika an'io dia tena ataoko entre guillemet reveo araka ny fahaizanareo azy zay ny teniny Andriamatoa filoha tamin'izahay ny raisiny tao zahay raika amin'ny folo mianada hoe ataovo araka ny fahafantaranareo azy ary zay mety hampanjary ny fampihavanana eto Madagasikara. Kinina koa ny zava-dehibe efa ny filoha zao no manome anao ny latitude dia nataonay ilay izy araka ny fiheveranay mety tsy ho tonga lafatra io araka ny teniny ny ray aman-dreny tao amin'ny FFKM zay fa nga rehefa ny fampiresaka zahay tamin'zareo tamin'izahay nanao an'io texte io dia nilaza izy fa hoe fangahanareo Andriamanitra Andriamanitra rery no tsy azo kianina ny zavatra nataony fa raha olombelona na Andriamanitra aza hoe izy mbola misy hoe azo kianina ahoana no asiany misy olona misy kilema siny sisa fa angahanareo Andriamanitra fa azo kianina zahay tsy milaza hoe tonga lafatra io a fa zany a dia lazako fa hoe nisy volonté tokoa ary le fait hoe inscrit amin'ny budget national manana budget ny CFM volonté ny zany fa zaho manamarika fa marina fa mbola tsy ampy le izy sy ny sisa fa anisany fa volonté zany zavatra zany io dia miankina aminay koa moa ve ny CFM tena manana volonté koa aza hilika amin'olona fa na izahay ve tena manana volonté hitondra ny fampihavanana marina eto Madagasikara moa ve ny mpanao politika manana volonté ary hanaja ny teniny. Zany ny zavatra manahirana antsika. Sebatsy le misy hoe lanelana eo amin'izay tenenina sy amin'izay atao. Voilà. Zay ny anisany hiasanay koa zany hoe sur l'éthique politique. Anisany hiasanay amin'izao fotoana izao en vue ny élection. Hoe ahoana ny hanajanao ny zavatra nisoniavinao. Ahoana ny hanajanao ny parolinao. Zany ny staturinao amin'ny d'état zany tokony hoe hanaja ny teniny nomeny sy ny zavatra nisoniavina. Fa matetika eto amintsika eto misy olona tsy manaja ny teny nomeny ary zay nitenenako eto amintsika eto ge misy olona vanina fa tsy vonina ary misy vonina fa tsy vanina nitadiaviny ity firenena ity zany dia sady olona vanina no vonina zay le volonté tianao tenenina namana mila olo vanina sy vonina eto amin'ity firenena ity fa ndraindray ny vanina tsy vonina ary le vonina tsy vanina. Dossier fito amby roapolo sy roanjato sy arivo rehefa hivoaka ve efa misy lay kezy mety ho hita ve zany ataoko anaty faragisiny hilahatra lay olona aizany volana eo anatin'la déblocage na le famoana lay onitra io zany anisan'ny ataontsika hoe zavatra anisan'ny manahirana anay ary misy aza fa manome ino moa zany ultimatum anay sy ny sisa mikasika an'izy io fa zahay a dia milaza fa ny hao anatin'io a dia voalohany aloha raha ny budget de l'état volam-bahoaka io dia ny zavatra tandremana ohatra ny nanak'Andriamaso dia ny transparence na eo mangarahara zany na amin'ny procédure na na amin'ny prise de décision tokony hangarahara ary avoaka ho fantatry ny maro hoe zao ny fanapaha-kevitry ny CFM mikasika an'izy io fa raha tsy zay fampiahiahy ny ahiahy tsy havanana zaho zany en tant que filohan'ity rafim-panjakana ity dia ametraka an'izay izay transparence na amin'ny procédure na amin'ny resaka hoe fanomezana an'io onitra io raha tonga misy ny vola ary zay ny mahatonga anay amin'izao fotoana izao mametraka ny manuel de procédure mba uniformisena mba zavatra lasitra le izy io lasitra ray a dia iny nanaovanareo raha tsy zay hoa manjary hoe ino moa alakobiky tsy tiako tare mety hisy an'izany ary ny tombony amin'ity lalàna ty a zaho moa mety tsy hoe mieux placé ilaza an'izany fa misy ny atao hoe droit de récusation ianao zany a namana enikaja dia afaka miteny ohatra ny fitsarana hoe ranona makalfonce dia tsy manaiky an'io zaho siéger ao anatin'ny assemblée générale ny CFM zay manapaka ny nikazika an'io satria izy a
anisany nanenjika ahy tamin'ny fotoana zao ka mangataka aho mba tsy siège eo andriamatongo makany fonsa zava-dehibe zany satria ao aminay a misy peut-être hoe nisy acteur politique nisy décideur na nisy olona nanenjika an'le olona dia zo ny fe nomeny lalàna an'izay zo zay izy a hitaky an'izay hanana an'izay hoe ranona tsy akeko ohatrany hoe fitaopitsarana kely izy satria mamoaka sy hoe didy moa zany décision zahay an'assemblée générale ary tsara ny manamarika fa anatin'ny telo taona ihany a ny azo anaovana requête amin'ny indemnisation io dilany telo taona nanomboka tamin'ny nanendrenanay dia tsy azo atao ntsony a ny mametraka fangatahana onitra eo aminay fa zay moa mila ary zay ny zavatra saika adiniko teo hoe mila campagne de sensibilisation et d'information zany tokony hataonay izy zavatra zay anjaranay zay hanao an'izay fampahafantarana ny piraitandrazana amintsika mikasika ny hoe ary zay ny sorako anareo na nanasanay a mba hafahanay mifampiresaka amin'ny piraitandrazana refondation de la république na hoe fanorenana ifotiny mieritreritra ny avita inona eto amin'ity fireneny ity ianareo inona ny tena hoe ho atao amin'izany fa inona ny mbola refondeny eto efa atao anaty repoblika tsika fiainam-pirenena raha tsisy indray ny korotana efa miakatra ny toekarena sy ny sisa sy ny sisa ia ny fanonerana ifotiny a dia anisan'ny ambeteny ny mpanao politika sasasasany izy io satria misy hoa misy lonolony ao mahatonga antsika any Besalampy zao miteny amintsika miteny zao a dia anisan'ny verina zao ny fandriam-pahalemana any noho ny asa nataon'ny CFM amin'ny alalan'ny dina ampifandraisana anjara ny olona amin'ny resaka fandriam-pahalemana ka le izy zany a anatin'ny dimy taona ho anao nieritreritray dia hoe mba mahavita dingana ao anatin'ny fampiavana pirenena ary hotohizany manaraka eo izy rehefa eny ary tapitra sady no rairay andry mato filomaka alfonsa teninao farany tsika maranana ny fandarana farany dia fisaorana anareo namana eto amin'ny télévision IBC nanasanay a satria anisan'ny rafi-panjakana araka ny voalazana teo hoe zandriny izy tya tsy fantatr' olona ary lozika raha tsy fantatr' olona satria mila fampahafantarana ny asan'ity rafi-panjakana tya mila fampahafantarana nyireo olona ao anatiny tya ka saorana manokana anareo amin'izay nanapy anay a mba nanazava ny tokony hoendrikendriky ny fampiavanana eto Madagasikara ary tsoronay eto fa izahay a dia hidina any amin'ny faritra rehetra hanazava amin'ny olona mba sy hanatona an'ireo olona rehetra ataontsika hoe zanaka nyity firenena ity piraitandrazana mba hisakana mba tsy hisihany zany krizy zany tsony eto amintsika eto ka amin'ny alalan'ny fampiavanana amin'ny alalan'ny fampiresahana ka ao anatin'izany ny ray aman-dreny ara-piangonana ny ray aman-dreny netim-paharazana itsika rehetra mpanao gazety raha itsika ny miaraka misalahy a ary manana finiavana zay le volonté voalazana teo manana finiavana hampanjaka ny filaminana eto amintsika eto dia hisy ny filaminana ary hisy ny fampandrosoana eto amintsika eto misaotra anareo betsaka andriamatoa mak alfonsa filohan'ny filankivitry ny fampiavanana malagasy misaotra indrindra tompoko misaotra ihany koa antsika any an-tokantrano any niaraka taminay hatramin'ny farany tatao anatin'ny fandaharana tahalan-kevitra tamin'n'ity androany ity mankasitraka antsika izay manaraka izany amin'ny alalan'ny onjam-peo ny fahitalavitra ny internet isika manerana nosy ireo avana stapaka any dilam-bato rehetra any a izay efa nahatonga sady fanamariana taminay sosokevitra hoentina manatsara ny fandarana ny tondra afakasitrahana ihany koa dia voaray avokoa izy rehetra ireny ary ankasitrahana antsika mianakavy amin'ny heriny anio toy izao indray dia mpikambana eo anivin'ny gouvernementa no izahantsika asaina eto anivin'ny fandarana tahalan-kevitra araka ny fafantatsika ny fandarana dia tsy mialonjafy ary natao indrindra ikoloana ny soatoavina mahamalagasy ny fotompisainana mahamalagasy hitandrona hitadiavana izay hampilamina handaminana ary ampandrosoana ny lafi ny ara-toekarena sy fiarekarena eto amin'n'ity firenena ity mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny herinyanio toy zao indray tompo lasy tompoko vavy velomatompoko